Raba, tsika rehetra tompo vavy sy tompo kilamy ny titaka hariva ity asana mpanajana isika naraikitra amin'ny farany indray. Ny fotoana ny fampahalalam-baovao miarabanao ando. Miarabanao mano. Miarabantsika rehetra any an-tokantrano ihany koa manaraka ny fampahalalam-baovao. Veny amin'ny kominina Ambotrimanjaka avy hatrany isika isantarantsika ny fampahalalam-baovao araka ny fanambara tanatin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa. Famaranana ny fepitoam-piasana ho andreo ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna hifantoka betsaka amin'ny famaranana andreo asa efa natomboka. Atao anatin'ny fandaharana asa mpampandrosoana narafitra tany amin'ny taona 2020 ny kominina Ambotrimanjaka amin'nyity taona 2020 ity ankoatra ny fanarenana ifotony ny CSB1 eo amin'ny lafiny araketra dia hoezahana hatrany ny tazona sy anatsarana ny tany fampidiraketra izay efa mahatratra 80 isanjato ho an'ny kominina hoy ny ben'ny tanàna Andriamanalitso Iajason Androany. Marina tokoa izany hoe tao anatin'ny telo taona izay ny taona niasana mitra fahefataontsika izay fiarahanan'ny manda tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2020. Mijaotra tokony fantarina aloha izany ny kominina Ambotrimanjaka moa izany dia manana ilay atao hoe plan de développement communal. Miainga avy amin'ny plan de développement communal iny izany no ahafahantsika manao ny tombanezaka rehetra vita tato anatin'ny kominina. Raha jerentsika izany ny resaka fampandrosoana, resaka lalana izay ny tao anatin'ny vina, lalana mampifandray ny fokontany 2020, nanaovana ezaka izany izany ny arahana tamin'ny région Analamanga tamin'ny alalan'ny ireo fangalana findamana ny masinina ireo. Ansisa ho ataonay ny titaona ity izany dia fanatsarana, resaka fampandrosoana ihany mijera antsika resaka hoe fanamboarana ny barazy, fampidirana ny rano manondraka ny tambarina Ambotrimanjaka. Io koa izany nanaovana ezaka lehibe sogavana nandritra izay taona telo niasana izay ary vita tamin'ny taona 2020 iny. Manana barazy anakiroa izany izay manondraka an'izay tambary izay. Fanatsarana izany sisa no anampiana amin'ity taona 2020 ity, izany hoe ilay canal d'irrigation izany hoe mitarika ny aviany amin'ny barazy. Ity taona 2020 ity koa izany ny ao anatin'izay EPP vita izay 70 ny EPP tsy maintsy ezaka koa izany izay hanatsara manao entretien réhabilitation amin'ny EPP rehetrarehetra reo. Ity taona ity koa izany izay mamita ny éclairage public izany hoe efa nanomboka nanao izany tamin'ny faraparan'ny taona 2020 iny, misy fokontany izany 2020 couvrena izay éclairage public izay tena lehibe indrindra izany resaka sosialy sante dia famitana CSBI any atsimo izay isahana ny fokontany enina any anatin'ny kominina Ambotrimanjaka any faritra atsimo any. Afa mbola tatitry ny kominina trano saingy etsy anivo ny kominina Ankarobato kosa indray ary. Efa voafaritra mazava ireo asa mpampandrosoana ho tanterahana eo anivo ny kominina Ankarobato ihany koa amin'ity taona 2020 ity izay mamarana ny fepitoam-piasan'ireo tomponandraikitra sy mpitantana eo anivo ny kominina. Zaka voakasika amin'izany avokoa ny sehatra rehetra tena metraika amin'ny vantana amin'ny vahoaka hoy ny fanazavan'ny ben'ny tanàna 5700 tapitrisa ariary ny ambin'ny vola niditra tamin'ny hetra tamin'ny taona lasa anampiana ny volaneditra amin'ny kominina amin'ity taona ity anatanterahana andreo asa mpampandrosoana ireo hoy ny ben'ny tanàna Ramamenisoa Herinjato Androany.
Taona telo amby roapolo amby roa arivo, mamarana ny fepitoam-piasana ho andreo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny kommune. Ho an'ny kommune Ankarobato amin'ny distrika Antananarivo atsimondrano manokana, efa voafaritra mazava ireo asa mpampandrosoana anaovana ezaka sy ho tanterahana amin'ity taona ity. Saika voakasika amin'izany avokoa ireo sehatra tena mihatraika amin'ny vantana amin'ny vahoaka. 50 tapitrisa ariary ny ambin'ny etra niditra tamin'ny taona 2020 arivo iny anampiana ny vola miditra amin'ny kommune anatanterahana an'ireo asa fampandrosoana ireo hoy ny fanazavan'ny ben'ny tanàna Ramamensoa Herinjato Androany. Ny tena hiezaka ho atao vaindondraraha dia ny fanatsarana aloha voalohany indrindra ny fiaraha-miasa izay misy amin'ireo mpitandro ny filaminana. Apetraka ny fiaraha-miasa amin'ireo polisy nasional amin'ny fanatsarana hatrany ny fitantanana ny posta izay efa misy ato anatin'ny kommune. Napetraka ny filomo zany ny birao an'ny kommune manara-penitra dia ao anatin'izay dia manana ezaka ny kommune ny anao ny commissariat de police eto anivon'ny toerana izay misy ny kommune amin'izao fotoana izao no tanjona amin'izay fandriam-pahalemana. Fa ao anatin'izay fandriam-pahalemana izay ihany koa dia anisan'ny tsinjovina ny azavana dia ny fampitombona ireo éclairage public izay anisany no ho vaindondraraha. Ny ankoatran'izay dia irosa ay amin'ny fanampinan'ireo lalana afahana mivezivezy ato anatin'ny kommune Ankarobato dia hojerena manokana amin'izany ny fanoizana ny lalana izay aveny amin'ny bypass makany ambobahiny izay fokontany tena mitokamonina noho izay tsy fisian'ny lalana izay dia eo ihany koa ny ezaka ho an'ny lalana izay ho ampitomboana dia ny eto anivon'ny kommune Ankarobato mandalo akady lalapotsy mivoaka makaty amin'ny partie RN7 mahazo ny samafy iny. Ny eo amin'ny lafin'ny fahasalamana dia ny fametrahana hatramin'ny farany andreo fanoizana ny dentisterie moa izany ho amperinasa tanteraka izy io ary eo amin'ny ataontsika hoe sosialim-bahoaka dia iroso bebe kokoa izahay eo amin'ny fanatanterahana ny vina ho an'ny sport itoy izy amin'ity taona 2020 tia ary ny farany moa izany dia ny fanoizana andreo sosialim-bahoaka izay efa nataony kommune teo aloha ary mbola toizana amin'izao 2020 izao. Ho toizana ihany koa ny ezaka amin'ny fampijiraketra amin'ity taona 2020 ity ho an'ny kommune. Tsy any amin'ny fampiakarana ny tany etra alohan'ireo efa mandoha nefa no natanteranana izany fa amin'ny fampijirana andreo tsy mbola ao anatin'ny sehatrin'ny ara-dalàna, ao anatin'ny ara-dalàna ho mpandohetra sy ny fanisana andreo mbola tokony handohetra ihany koa araka ny fanazavana. Fa fampitam-baovao hafa tanteraka mahakasika ny eo anivon'ny tamazaro andreo tafika. Tonga ny arahaba ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Leon Richard ireo tompona andraikitra isanambaratongany eo anivon'ny tamazaro ny rotafika notariny jeneraly Asaivelona Lamonja Delphin fotoana izay nanaovana jery todiky ny asa vita tamin'ny taona 2020 fa ihany koa nanambarany ny ministra tamin'izy ireo fa maro ny asa miandry ny tafika amin'ity taona 2020 ity izay atao mpifidianana.